Ny zaravary, menaka, savony, voamaina ho an'ireo olona sahirana ao anatin'ny boribory-tany enina ny komuna Antananarivo renivohitra ka olona 100 isaka ny boribory-tany no nahazo izany. Ny zoma 20 jona 724 tao amin'ny tokotany ny lapan'ny tanàna Analakely. Natao izany entiko izany mba hitsinjovana azy ireo amin'izao fetin'ny asaramanitra izao mba hiaina toy ny olona rehetra miaraka amin'ny fianakaviany. Nanentana natao ihany koa ny mpitsoka amintsika ny gouvernemanta. Ankoatr'izay dia teo ny fizarana arendrina, vatomamy, balona ho an'ireo zanako mipiasa ny komuna Antananarivo renivohitra. Nisan'ny karnaval izay natao manodidina ny arabe ny fahaleovantena no tarihan'ny mpitsoka amintsika ny gouvernemanta ihany. Niarahan'ireo ankizy zanako mipiasa sy ireo olona sahirana amin'ny boribory-tany. Mitondra amin'ny fanazavana ny lefitra voalohany be ny tanàna Rambosalama Emilien. Izao hetsika eto amin'ny lapantanana zao zany dia tafiditra amin'ny politika sosialy ny ramatoa ben'ny tanàna Antananarivo Lalora Vanomanana izay fijerena trano ny fiainan'ny vahoakana Antananarivo ary mitsinjo ny hatsaratsarany ka tsy mety amin'ny mihitsy ny hoe misy olona anao fety ao anatin'ny fifaliana sy indrindra nefa misy mahantra izay raha malala ny fiainan'ny malagasy amin'izao fotoana indrindra Antananarivo tena ambiakoditra amin'ny fahatrano dia amin'ny fiaraha-miasa ao anatin'ny atao hoe 3P dia misy malala tanana miaraka amin'ny ramatoa ben'ny tanàna zany manao an'izao hetsika izao mba hanampiana andreo mba samy hanao fety finaritra ao anatin'ny fifaliana sy filaminan-tsaina ka tonga manao an'izao fizarana sakafo izao zany. Tsy olona no vidindro fa tena olona tena ao anatin'ny mahatsapa mihitsy hoe zao le fiainana dia jerena fasarana dia ao anatin'ny arrondissement no jerena izay olona izay ary tsy hoe avakavana koa aloha ao amin'ny arrondissement hoe ty avaka dia levaka fa tena jerena araky ny eny am-potony mihitsy ny alefa hatran'le olona zay mahatonga zao hetsika izao mba samy hanao fety ao anatin'ny fifaliana daholo ny vahoakany Antananarivo.